Miarabana ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao ny sara avy amin'ny zana-bolana avy hatrany mahazo vanatra ny tsoka ny avaratraza amin'ny tapany avaratra atsinanany nosy iny mialefo kosa izay ny any akafa ary any amin'ny zoma kosa nefa dia miverina mahazo hery izay avaratraza izay ho an'ny eto Madagasikara vokany dia miaina herikandro sy ny orana malefaka indray zany saika ny ilany atsinanany Madagasikara ny maripana ihany koa mifanaraka amin'izay dia tombanana isy fiakarana kely aloha atao anatin'ny roa andro avy fa miverina midiny izay any amin'ny azomany ihany indrindrindrindra moa zany ny tapany atsimo sy ny avoatany ary ny ilany atsinanany anosy iny. Ny toetrantsika ho an'ny rapiso ary vao maraina dia misy ny orana malefaka amin'ny faritra Sava Nalanjofo ary ny faritra Atsinanana mandraona mety arahina herika kosa ny ilany atsinanany faritra Sofia sy Alaotra Mangoro ary mety isy tandrifondraona ho an'ny morontsiraky ny faritry Sofia mandraondraona ny andro any amin'ny tapany atsimo atsinanany Madagasikara sy ny ilany atsinanana amin'ny avoatany ary valika tanteraka kosa ny masoandro any amin'ny tapany andrefan'ny Madagasikara iny. Ho an'ny rapiso tolakandro mbola isy hatrany ny orana izay miendrika tandrifondraona ho an'ny morontsiraky ny faritra Nalanjorofo sy ny faritra Atsinanana ary ny faritra Sava mandraona mety arahina herika hatrany ihany koa ny andro any amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanany faritra Sofia ary mbola andraondraona ny andro ho an'ny morontsiraky ny faritra Sofia iny ary ny avoatany ihany koa dia lalovandraona amin'ny ankapobeny zany ny ilany andrefan'ny nosy moa zany dia mibalika ny masoandro manomboka amin'ny morontsiraky Boeny izay ka hatrany amin'ny tapany atsimon'ny nosy iray manontolo iny. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny rapiso izay eo amin'ny 10 degré celsius ny ambany indrindra ho an'ny avoatany ary manodidina ny 5.20 ka hatramin'ny 2.20 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka raha ny ambony indrindra kosa dia manodidina ny 2.20 ka hatramin'ny 2.20 ho an'ny avoatany ary ny morontsiraky ny Madagasikara kosa eo amin'ny 5.20 ka hatramin'ny 7.20 degré celsius ary mahatratratra any amin'ny 2.30 ka hatramin'ny 5.30 degré celsius izay any amin'ny tapany avaratra andrefan'ny Madagasikara iny. Ho an'ny andron'ny alakamisy mbola misy hatrany ny orana malefaka na izay miendrika tandrifondraona indraindray ho an'ny morontsiraky ny faritra Nalanjorofo sy ny faritra Atsinanana ary koa ny distrikany Antala mandraona mety arahina herika ihany koa ny andro ho an'ny ilany atsinanany faritra Sofia manakaikaiky ny tsara tanàna mandraona amin'ny ankapobeny ny ambiny amin'ny distrikany faritry Sofia ho an'ny tapany atsimon'ny nosy kosa misy ny arindraona andrasana izay mety hitondra tandrifondraona any amin'ny tendrony atsimon'ny Madagasikara iny ary mitatra ho an'ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra nosy izay orana tandrifondraona izay ho an'ny avoatany dia mandraona mitsitokotoko ny morontsiraka avaratra andrefana sy ny any amin'ny morontsiraka avoany andrefana kosa dia ny masoandro aloha ny vatoerana amin'ny ankapobeny raha ny maripana voavinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay hatrany mety tapiakatra hatrany amin'ny 13 degré celsius ny maripana ho an'ny avoatany ary manodidina ny 9 ka hatramin'ny 17 degré celsius kosa ny morontsiraka atsinanana izay mety hatratra hatrany amin'ny 18 degré celsius izay any amin'ny tapany avaratra atsinanany nosy ho an'ny tapany atsimo andrefana kosa misy ny fidinana hatrany amin'ny 19 degré celsius raha ny tombana antsika ho an'izay andron'ny alakamisy izay hatrany tsy miova kosa ny any amin'ny tapany avaratra andrefana satria dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 4.30 degré celsius ny maripana amin'izay alakamisy izay ny andron'ny zoma kosa indray manomboka mahazo vahana indray ny tsoka ny avaratraza araky ny efa natsika tianam-piandohana vokany dia misy ny orana sy ny herikandro ny ilany atsinanany nosy iray manontolo amin'ny tapakandro ariva no tena mety hitsangan'izay ary ny ilany andrefan'ny nosy kosa dia maina tanteraka ny andro raha ny maripana voavinavina amin'izay andron'ny zoma izay dia eo amin'ny 9.20 ka hatramin'ny 2.20 degré celsius ny maripana voavinavina amin'ny avoatany ary 5.20 ka hatramin'ny 7.20 degré celsius kosa ny ilany atsinanana sy ny any amin'ny tapany atsimo andrefan'ny nosy ho an'ny tapany avaratra andrefana kosa dia mbola manodidina ny 20 ka hatramin'ny 4.30 degré celsius eo hatrany aloha zany ny maripana voavinavina amin'izay andron'ny zoma izay amaranantsika ny fandaharany ny tahan'ny falotony rivotra ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny falotony rivotra eto Antananarivo manodidina na ambany fetrany eo amesa avokoa ny rehetrarehetra voaray ary ny mandrafitra ny toetry ny androntsika atao anatin'ny 3 andro jerena dia vinavinaina hijanona ambany amin'ny ankapobeny izay tahan'ny falotony rivotra izay ho an'ny Antananarivo renivohitra. Izay ny mety eo tamin'ny tian'io rapiso iray fotoana manaraka velomody.